Faly miarahaba anao manaraka ny météo. Raha ny sary azontsika tamin'ny zanabolana, misy fikorontanana ny atmosfera raha izay ny azo nilazana azy aty amin'ny tapany atsimo atsinanana aty, izay vinavinaina hitatra mankaty andrefana izany izay, izany hoe amin'iny faritra atsimo andrefana iny manomboka ny rahampitso. Ny tapany avaratra atsinanana kosa indray dia ny alizay aloha no manjaka amin'ny ankapobeny. Ny morontsiraka avaratra atsinanana sy ny morontsiraka atsimo atsinanana ary ny tanin'i Madagasikara kosa indray dia raha hisy ny rivotra izay somary ho mafimafy izany amin'ireo morontsiraka sy ny atitany ireo. Manomboka ny asabotsy kosa dia somary hihalefy tsikelikely izay rivotra izay izany. Ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina ary dia hisy ny orana raha ny morontsiraka atsinanan'ny nosy iray manontolo iny, somary hatevina izay raha ny any Vatovavy Fitovinany sy aty atsimo atsinanana aty izany. Mandrahona izay arahina herika ny ilany atsinanan'ny atitany, miitatra hatraty amin'ny atitanin'i Madagasikara mihitsy izay rahona izay, izay mety ho arahina herika ihany koa indraindray. Mandrahona mitsitokotoko ny any Menabe, Melaky ary ny tapany avaratry ny atsimo andrefana any. Maina ny andro ho an'ny faritra sisa. Ny ampitso tolakandro dia mbola mitohy hatrany ny rotsak'orana raha ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo aty. Matevina hatrany ny orana raha ny any Vatovavy Fitovinany sy Any atsimo atsinanana izay mety ho arahina kotroka moa izany indraindray izany ho an'ireo faritry ny Vatovavy sy atsimo atsinanana ireo. Mandrahona ihany koa ny andro raha ny any Menabe sy Melaka ary ny tapany avaratry ny atsimo andrefana any izay mety ho arahina orana tandrifin-drahona ihany koa indraindray izany. Ny aty amin'ny atitany moa izany mandrahona ny andro izay mety mbola ho arahina herika ny ilany atsinanana, maina kosa amin'ny ankapobeny ny faritra sisa indrindra ny aty amin'ny faritra avaratra andrefana aty izany. Ny maripanantsika ho an'ny rahampitso tsy dia mbola misy fihetsehana firy raha mitaha amin'ny androandroany raha ny eto ampovoan-tany izany, indrindra ny ambony indrindra manodididina ny 19 ka hatramin'ny 20 degré celsius eo izany ny maripana. Ny toetr'androntsika ho an'ny andron'ny zoma kosa indray dia manomboka misy ny rotsak'orana tandrifindrahona izay mety ho arahin-kotroka indrindra ny takariva raha ny aty amin'ny morontsiraky ny atsimo andrefana aty. Mitohy hatrany koa ny orana raha ny aty amin'ny ilany Atsinanan'i Nosy aty izany vao maraina no mety ahitana an'io rahona io raha ny eto ampovoan-tany fa misava izay rehefa atoandro ny andro. Maina ny andro any faritra sisa. Ny maripanantsika dia misy fidinana ny maripana ambony indrindra raha ny aty amin'ny ilany atsinanan'i Nosy aty sy ny aty amin'ny tanin'i Madagasikara izany, mitafidina hatrany amin'ny 19 raha ny aty Analamanga. Ny any atsimo andrefana kosa misy fiakarana kely raha mitaha amin'ny andron'ny alakamisy. Ny sabotsy kosa indray no hamaranantsika azy dia manomboka miverina mihamaina tsikelikely indray koa aloha ny andro amin'ny ankapobeny ny faritra sisa ankoatra ny aty amin'ny ilany avaratra atsinanan'ny nosy aty izany. Ny maripana ao anatin'izay mazava ho azy dia misy fiakarana kely indray izany ny maripana ambony indrindra fa ny maraina no mety hatsapana mangatsiaka satria efa hisy ny andian-javona ho an'ny faritra sasany indrindra ho an'ny aty amin'ny Tany Madagasikara tafidina hatrany amin'ny 9 degré ny any Antsirabe any izany. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.